Madagascar Information. Tsy andry ny fitondram-pazankana intsony ny ben'ny tanànan'Alasoro. Fiarahamipitso ihany dia hanatanteraka fitaom-pivavahana goavana angatana famelanan'Andriamanitra noho ny fahamainan'ny tany. Anisan'ny andray anjara amin'izany fitaom-pivavahana izany ny mpitondra fivavahana rehetra sy ny fiangonana rehetra tsankanavaka ka eny amin'ny FGKM Alasoro no hanatanterahana izany. Toy izao ary ny fanampanazavana hoentin'ny ben'ny tanànan'Alasoro Marc Ramiaranjatovo. Fantatsika moa izany amin'izao fotoana izao ny tsy fisian'ny orana eto amin'ny firenentsika, ary dia nanapa-kevitra moa izany ny kommune Alasoro sy ny mpitondra fivavahana rehetra atao anatin'izany kommune izany ny hiantso ny vahoaka, hiantso ny kristiana tsy akanavaka mba hitondram-bavaka an'izao toetrandro izao, satria hita efa manomboka maina sy karakaina ny tany. Ary dia rapitso alarobia 25 ny volana janoary no anatanterahana izany fitaom-pivavahana iarahan'ny fiangonana rehetra tsy akanavaka mihitsy atao anatin'ny kommune Alasoro. Koa dia miantso antsika rehetra izay, ho antsika kristianina rehetra, na atao anatin'ny kommune Alasoro, na ho an'ny kommune manodidina, na ho an'ny kommune hafa rehetra, itsika kristianina mba ho tonga anatrika izany fitaom-pivavaka izany, satria raisina ho zava-dehibe izany vavaka ho ataontsika mba handatsahan'Andriamanitra ny ranon'orana amin'izao fotoana izao. Hita manko fa tena miaina ao anatin'ny fahasahirana tokoa ny olona, indrindra ny mpamboly sy isika rehetra izay mampiasa ny rano, dia tsapa zany fa ilayntsika ny miverina amin'Andriamanitra sy ny miantso an'Andriamanitra mba handrotsaka izao orana izao, mba hahafahantsika zany miaina araka ny tokony ho izy. Zavatra misy moa zany dia fantatsika fa anisan'ny mahatonga izao orana tsy milatsaka izao dia ny fampiteny tontolo iainana. Dia fanapa-kevitra ihany koa zany izay hoe aorianao zany rehefa milatsaka ny orana dia andray anjara ny fambolen-kazo araka izay mba azo atao eto anivon'ny kommune izay, izany hoe ny kommune sy ny fiangonana sy ny vahoaka zany dia mba handray anjara ny fiarovana ny tontolo iainana. Anisan'izany ny fambolen-kazo izay homanina araka izay mifanandrify aminazy. Madagascar Information.